Faly manatra ny arabandreto plastic vavy amin'izao aliny alahady faharoapolo ny volana oktobra izao manasanao anaraka ny fandarana maheratra amin'ny farany na dia mafotaka aza ny propagande no any fandarantsika amin'itoy ihany fampanjatena ihany koa amin'itoy ihany na izany atsany. Miarabanompola dia miarabany koa tsika rehetra pity fanatanjahantena horesantsika lavalava amin'ny ity hariva ity ny taranja basketball ny baolina kitra ary ny taranja baolina lavalava. Anmboantsika aza ny taranja basketball satria dia mandeha tokoa amin'izao ray tenenina izao ny fiadiana tompon-takany Madagasikara ho an'ny sokajy NA ny famarana ho an'ny sokajy lehilahy no tanterahana amin'izao izao raha ny marina kokoa mbola mandeha moa izay lalao izay. Ny askit avy any Antsinanana sy ny Kosfambo no tafita amin'izay lalao famarana izay. Teo am-pialatsasatra dia nitarika tamin'isa 7 telo amby telopolo ny miaramila tamin'ity lalao famaranana ity. Ho hitantsika eo ihany moa zany ny vokatra izay ivoaka mpandresy amin'ity lalao famarana ho an'ny N1A ity sokajy lehilahy.